Tsy mitsaha mitsototongana ny vidin'ny lavanila na dia efa noferan'ny fanjakana aza ny vidin'ny farany ambany indrindra tokony hividianana ity vokatra ity. Mitentina 2 alina sy 1 hetsy araka izany ny kilaon'ny lavanila voakarakara tsara kalitao araka ny loharano Vaovao. Izany hoe latsaka ambany lavitra noho ny vidiny, napetraky ny fanjakana izay nametra ho 5 alina sy 4 hetsy ariary ny tokony ho vidiny ambany indrindra. Misy aza ny lavanila tapatapaka sy vakivaky no amidy 5 alina ariary ny kilao. Very hevitra noho izany ireo tantsaha ka miandry ny fandalovan'ny filohampirenena hitsidika ny faritra Sava mba hamahan'ny olana mianjady amin'izy ireo. Manome tosika ny orinasa tena madinika sy madinika ary salantsalany ny Banky afrikana momba ny fampandrosoana na ny BAD. Nanolotra vola mitentina 2.4 tapitrisa dolara izy mba hanampiana ireo orinasa izay tandrify ny tetikasa business linkage programme hatramin'ny taona 2024. Ny tanjona dia ny ampifandraisana ireo orinasa tena madinika sy salantsalany ireo amin'ny orinasa goavana izay mety liana amin'izay vokariny ireny orinasa ireny. Araka ny fanazavana nomen'ny BAD tao anatin'ny fanambarana ho an'ny mpanao gazety. Izy koa ny fiofanana omena ao anatin'ity tetikasa ity. Voafaritra amin'izany ny fiarah-miasa fa raha mahomby izany fiarah-miasa izany dia hisitraka lela vola fanampy ny ireo orinasa voafidy. Ny orinasa madinika sy salantsalany rehetra dia afaka mametraka taratasy fangatahana hisitraka izany tetikasa izany araka ny fanazavan'ny BAD hatrany. Androany no notanterahina ny fifidianana izay ho filoha lefitry ny antenimieran-doholona ho an'ny faritra Avaratrin'ny Nosy. Erick Lambert Besoa no voafidy ho amin'izany toerana izany. Izy ihany koa no kandidat tokana rehefa nihemitra indray ireo mpifaninana hafa. Erick Lambert Besoa araka izany no isoloany imbikelazy eo amin'ny toeran'ny filoha lefitra rehefa voatendro minisitra ny fitsarana manomboka tamin'ny volana aogositra ity loholona teo aloha ity. Erick Lambert Besoa ihany koa no loholona nisolo ny toerany tao Nosy kely ary ny filohan'ny Repoblika no nanendry azy.